Mbola iara ivavaka isika rehetra. Andriamanitra rainay tsara indrindro, isaoranay anao ny tombonandro izay efa ninao anay. Mbola iantsoanao anay ihany koa hibanjina ny azo fijaliana izay nantaterahan'ny famonjeny amin'ny alalan'ny zanakao lahy tokana. Ampahatsiahivinao anay androany tontolo, indrindra fa mandritra izao herinandro hivoriana eto Ankaramalaza izao, ny asa arobidi ny famonjena izay vitanao. Matetika izay no milaza hoe maimaim-pony izany famonjena izany, nefa kosa tsindrina amin'ny alalan'izao fampahatsiahivana izao fa nisy raha latsaka atao ary nisy ainana fohy. Izany dia manambara fa sarobidy loatra io famonjena io, ary izany ny filazantsara mbola anirahanao anay haparitakay eran'izao tontolo izao. Ankehitriny dia tiloranao fotoana izay Jesosy io, mbola hianatra indray ny amin'ny hoe inona marina moa no nitranga teo amin'ny hazo fijaliana io, ka dia ialohavo lalana ny teny izay alahatra mba izay hafatra avy aminao no horaisinay sy hoentinay mody. Ny anaranao Jesosy Kristy nametrahanay izany hataka sy vavaka izany. Mankasitraka indrindra tompo. Amen. Ampifaliana no iarabanantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Lahateny fahaefatra no anjarantsika izay mitondra ny lohateny hoe ny teny fito nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Efa voavaky teo ny contexte manontolo ary faindrena avy amin'Andriamanitra no nandaharany mpandahatra ny programa ny mba tsy hamerenana ny tantara momba izany fijalian'i Jesosy Kristy izany. Raha fitiantsika ny fampianarana, ny lahateny, ny toroteny, ny vavaka sy ny hira rehetra izay nasandratra nanomboka tamin'izay fanomboana izay, dia misy lohahevitra efatra no efa nijerena tao anatiny tantarany pasonan'i Jesosy. Ny voalohany amin'izany dia ny fialohavana lalana ny amin'ny pasaka jiosy izay ho hanendrena ny pasaka vaovao, dia ilay fanasan'i Jesosy Kristy tompontsika. Taorian'izany rehefa nivavaka izy, nikisaka teny amin'ny tendrombohitra Oliva araka ny fampianarana sy ny lahateny, dia tonga ny fotoana izay anamborana azy, dia namadika moa Jodasy, voasambotra izy. Rehefa voasambotra izy dia nitsaraina tao ny fitsarana izay nataony Synedriona, ary tamin'ny maraina atsika dia niatrika ny fitsarany Pilato azy. Ny fampianarana tamin'ny maraina dia nizara telo: ao ny samborana azy, ao ny tsarana azy, ary ao ny hanombohana azy teo amin'ny hazo fijaliana. Ny anjarantsika eto dia ilay zavatra nitranga teo amin'izany hazo fijaliana izany. Raha miresaka atsika hoe teny fito, ary io moa izany no anarana mahazatra atsika manonona an'ireo teny izay nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, dia misy tsy hoe fanitsiana fa fanamafisan-kevitra tsara aroso. Satria raha mitenitsika hoe teny fito, dia izao ny teny araka ny famaritana dia voanteny iray na maromaro, mitambatra, soratana, tononona ka manana hevitra anankiray manokana. Izay no teny. Ka raha vakina nefa ireo andinin-tsoratra masina milaza ireo tenin'i Jesosy ireo, ny hoe ohatra teny anankiray zay, ny teny anankiray zay satria kianteny, ny hoe tsy teny zay satria rehefa soratana dia lasa ary rehefa vakina io tsisy hevina. Ka raha iverenatsika ilay hoe teny fito, misokatra ny adivitra. Fito ve ny teny nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana? Raha vakintsika fotsiny ohatra ilay antsointsika hoe teny voalohany ao amin'ny Luka 7:27, izay ilaizany hoe raiko mamela ny helony fa tsy fantany izay ataony. Efa firy zay?
dia ho hitatsika fa tsy fito velively ny teny izay nataon'i Jesosy. Diso ve ary ny filazana fa teny fito nataony teo amin'io hazo fijaliana io. Io no hitondrantsika fanamafisan-kevitra fa tsy hoe fanadisoana. Tsy azo lazaina hoe fehezan-teny ihany koa izy, satria raha miresaka atsika ohatra hoe eo amin'ny teny fahadimy izay hitantsika ny amin'ny Jaona 7:7-9 vita ny fehezan-teny. Amin'ny mahafehezan-teny azy dia misy teny roa farafahakeliny afehy, zay ny mahafehezan-teny azy. Ka ny hoe vita dia teny anankiray. Inona ny vita tsy fantatra, tokony hisy anty-milaza ao ary tokony hisy lazaina. Tsy teny izy, tsy fehezan-teny izy, fa inona ary ny tokony hiatsotsika azy. Any amin'ny fiteny vahiny dia tandrifindrify kokoa ny voambolana nampiasain'izy ireo, fa matetika dia ny hoe resaka fito ny tondroin'izy ireo. Ireo resaka fito nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Amafisina hatrany, tsy hoe diso na hoe teny fito izay ampiasaintsika, fa isaky ny mahare isika ny hoe teny fito dia ny masaka ao an-tsaina ao anatin'izany dia le hoe resaka fito nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Inona sinona ary ireo teny fito ireo? Ny voalohany amin'izany dia ny hoe raiko mamelany helony fa tsy fatan'izay ataony, hitantsika ao amin'ny Luka 7:7-30. Ny faharoa, lazaiko aminao marina tokoa, anio no ihaonanao amiko any paradisy, ao amin'ny Luka ihany 7:7-7. Ny fahatelo, raha vehivavy indro ny zanakao, indro ny reninao, Jaona 7:20, ny 9:20 sy ny 7:20 amin'ny endriny nafezina. Teny fahaefatra, Andriamanitro, nahoanany dia mahafoy ahy ianao. Hitantsika zany ao amin'ny Matoto 7:20, ny 9:40 sy ny Marka 5:20, ny 9:4-30, izay nalaina avy tany amin'ny testamenta taloha. Ny fahadimy dia ny hoe mangetaheta. Hitantsika ao amin'ny Jaona 7:20 izay voavaky teo, ny 9:20. Ny fahaenina hoe vita ao amin'ny Jaona 7:20, ny 9:30, ary ny teny farany fahafito, raiko eo ampelatananao no atolotro ny fanahiko, ao amin'ny Luka 7:20, ny 9:40. Raisitsika le hoe resaka fito nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Ahoana moa ny fizotran'izany resaka izany? Raha olona anankiray ihany no miresaka dia antsoina hoe lafiray. Antsointsika amin'ny teny frantsay matetika hoe monologue. Raha olona anankiroa izy dia matetika antsointsika amin'ny teny hoe lafiroa, fifandraisana roa lafy, dia ny hoe dialogue. Ity ananantsika eto ity dia manana lafy telo, fifandraisana telo lafy. Ary zany no iantsoan'ny teolojiana azy hoe trilogie, fifandraisana telo lafy. Ahoana ny fizotran'io fifandraisana io? Firy ny isana resaka izay atao? Fito. Toy izao ny fizotrany. Ny teny voalohany miresaka amin'izy izy, miresaka izy amin'Andriamanitra, fa hoy izy raiko mamelany helony fa tsy fantan'izay ataony. Ny teny faharoa indray miresaka amin'ny jentilisa izy, dia ny hoe lazaiko aminao marina tokoa, anio no ihaonanao amiko any paradisy. Ny teny fahatelo miresaka amin'ny mpianana izy, raha vehivavy indro ny zanakao, ry mpianatro indro ny reninao. Vita ny tapany voalohany. Dia miverina indray mandeha eo amin'ny tenin'ny fahaefatra, miverina miresaka amin'Andriamanitra indray izy. Andriamanitro, nahoana ny do mahafoy ahy ianao? Dia mitovy amin'ny teo ihany, teny fahadimy, miresaka amin'ny jentilisa indray izy, mangetaheta. Haitsika ny tohiny fa nomena n'ilay vinaigre izy tamin'izay fotoana izay. Eo amin'ny teny fahaenina, miresaka amin'ny mpianana indray izy, dia ny hoe
vita. Inona io vita io ilay lazana takonila teo fa ambaratsika ary amin'ny farany. Ary faranany indray ary ny resaka izay ataony amin'Andriamanitra amin'ny fahafito farany hoe raiko eo am-pelatananao no atolotro ny fanahiko. Lasa amin'izay ary tsika nanao statistika. Raha vondrona ireo resaka fito ireo dia hita fa intelo Jesosy no miresaka amin'ny rainy, indroa izy no miresaka amin'ny mpanota, ary indroa izy miresaka amin'ny mpianana. Averintsika andreo mandeha. Intelo izy no miresaka amin'ny rainy, indroa izy miresaka amin'ny mpanota, ary indroa izy miresaka amin'ny mpianana. Misy modely atolony ao anatin'izany firesahana amin'Andriamanitra izany. Raha mandeha vetivety makany amin'ny hataka izay nampianarana, ny vavaka izay nampianarana, ny andalana maromaro izay misoratra eo dia mbola tahaka ity ihany. Rainay izay ny an-danitra makany amin'iny, ho amasinina ny anaranao makany amin'iny, ho tonga ny makany iny, hatao any sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Zay vao miverina amin'ny any olona. Meo anay anio, nianona sahaza ho anay, mamelany alokay, ho an'ny hafa tahaka ny namelanay, zay meloko taminay. Ary aza mitondra anay rehetra na amin'ny fakapanahy fa manafahanay ny ratsy. Faranana amin'inona? Resaka amin'Andriamanitra indray mandeha. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Raha sokajitsika atao anatin'ny kajikajy ny isan'ny teny izay atao ao anatin'izany resaka atao amin'Andriamanitra izany dia zao ny zavatra hita. Raha 10 zany ny teny atao ao anatin'ny vavaka anankiray, na 10 ny resaka atao ao anatin'ny vavaka anankiray, ny 4 amin'izany an'Andriamanitra, ny 3 no anao ary ny 3 ho an'ny hafa. Anjarantsika tsirairay ny mamantatra hoe rehefa mivavaka atsika ny anizany be, ny anizany be. Fa misy modely na tany amin'ny vavaka nampianaran'ny tompo na ity resaka fito ataony Jesosy eto ity. Ao anatin'izany trilojia na fifandraisana 3 lafy izany, Jesosy dia mivantana, miresaka mivantana amin'ny rainy, miresaka amin'izay efa mino azy ary miresaka amin'izay mbola tsy mino azy ihany koa. Ireo no itodihan'ilay teny izay ataony. Ka rehefa miresaka ny olona, satria fomban'ny olona araka ny fomban'olombelona no nanatanteran'Andriamanitra ny famonjena dia zao. Raha amintsika andavanandro ndaontsika iresaka, raha vao miteny manomboka amin'izay zany ilay teny dia zao tsy maintsy voafaritra mialoha ny toerana iresahana sy ny fotoana. Aiza tsika ny resaka oviana. Tamin'ny maraina tsika dia nianatra mahakasika ny hoe théologie de silence, fahanginan'i Jesosy. Efa nivelabelarina ray aman-dreny teto ka tsy verina atsika, fa ny famitinantsika azy dia zao hoe na inona zavatra niseho, na inona zavatra nitranga, efa hain'i Jesosy hoe rendez-vous hazo fijaliana. Hainy io. Zany na tonga ny hoe na dia nisy ny hakazo mpanjakan-keriny tsy nanaiky izy, efa nisy ny kendry hamono azy, hanary azy anatin'ny hantsana, namaky teo afovoany izy, tsy mbola tonga ny fitaoko, tsy mbola zao izy. Efa fantany ny toerana sy ny fotoana. Ny toerana dia hoe ho voahomby, hatolotra ny zanak'olona hombona amin'ny hazo fijaliana. Fantany ny toerana. Oviana, io ilay fanondroana amin'izay, ilay andro ny pasaka jiosy aloha, fiverenana amin'ilay contexte tany amin'ny zanak'Israely. Satria iny pasaka iny, iny fandalovana iny dia tandindony lahy matoa anankiray izay hanantanteraka ny famonjena ity. Ka efa no hamafisina tamin'ny maraina ny hoe tsy misy kisendrasendra izany tantara rehetra izany. Na ny fifidianana, io fotoana io hoe ao anatin'ny fankalazana ny pasaka jiosy,
no hahatanterahany zany fanavaozana eo amin'ny hazo fijaliana izany na ilay toerana izay hahatanterahany io famonjena io dia ny hazo fijaliana. Manomboka any amin'ny Genesis tsika any amin'ny toko 7:5 no efa ampanantenain'Andriamanitra ny famonjenantsika olombelona dia ny hoe mbola hampihavanana indray amin'Andriamanitra isika ary ho resena ny fahavalo rehetra ao anatin'izany Satana, ny ota ary ny fahafatesana. Samy ho resena avokoa ireo ao anatin'izany famonjena tanterahana eo amin'ny hazo fijaliana izany. Ka raha miresaka arytsika eto hoe fifandraisana telo lafy, inona ny fonoson'ilay hoe telo lafy? Eo amin'ny tantaran'ny famonjena izay fanotonontsika teo moa Genesis toko 7 dia nisan'ilay fahalavoana izay nahatapaka ny fihavanana tamin'Andriamanitra. Isika olombelona nanapaka azy. Ary hamafisina matetika moa ny hoe matetika ny kristianina ny manometsiny any Adama, any Eva, any Pilato, any Jodasy, nefa dia averina foana ny hoe isika ireny, solotenatsika ireny, ary amin'io fahafatesan'i Jesosy io dia isika ny tokony hifantsika eo. Izany no ameremberena ny tantara fijaliana mba hahamafiorina n'ilay hoe haitsika ny mahamaimaimpona azy fa tsisy avy amintsika ilay famonjena. Zay ny mahamaimaimpona azy, tsy misy avy amintsika na dia kely azy fa fanomezana, fahasoavana atolotra Andriamanitra antsika. Izy nahafoy fa tsika kosa mba ahoana. Raha fijery avy aty ambany dia mahamaimpoana, fa raha avy eo ambony dia hamafisina ny hoe aina ny nafoy raha nalatsaka. Ka ao anatin'izany disadisa izany na fahatapahany fifandraisana teo amin'Andriamanitra sy ny olombelona dia zao nanao an'io drafim-pamonjena io Andriamanitra ray dia ny fanolorany an Jesosy. Tanterahina eo amin'io hazo fijaliana eo io izany fampihavanana izany. Raha ndray ohatra atsika eto ndray ilay kitondrotondro eto, ohatra hoe ato zany tsy izy zany fa ohatra fotsiny, ato miady amin'ny ato dia izaho no handamina, dia inona ny tokony atao? Tsy maintsy miresaka amin'ny ato aho ary tsy maintsy miresaka amin'ny ato. Dia tsy vitan'izay fa tsy maintsy maka solotena ato hisolotena azy maro io, dia maka solotena ato koa haka ireo rehetra ireo. Izany no tanterahina teo amin'io hazo fijaliana io. Ary zay ilay fonoson'ilay hoe fifandraisana telo lafy. Eo zany dia miresaka eo ny rehetra. Any amin'ny teolojia somary lalindalina moa dia hazavaina ny hoe sady olombelona Jesosy no Andriamanitra. Fa inona ny nahatonga izany? Tsotra dia tsotra. Raha Andriamanitra no hampihavanana amin'ny olombelona dia mila solotenan'Andriamanitra sy solotenan'olombelona. Ka olombelona tena olombelona fa tsy kisarisary, ary Andriamanitra tena Andriamanitra fa tsy kisarisary. Fa raha ataontsika hoe ny ato sy ny ato no hampihavanana, mandray solotena anankiray aho avy ato dia mandray solotena hafa aho avy ato fa tsy ny avy ato mahasolo azy ireo ve izany? Tsia, fa tsy maintsy ilay tena mahasolo no tonga manatrika eo présent amin'izany fampihavanana izany. Ao amin'i Jesosy no tanteraka io fampihavanana io. Ary rehefa tanteraka ilay fampihavanana dia miverina amin'ny laony indray ny fifandraisana. Ilay fifandraisana tapaka teo dia miverina amin'ny laony. Raha miresaka Jesosy amin'Andriamanitra dia ambarany matetika ny hoe ray porofoina amin'ny alalan'izany ny mahazanany sy mahasolotenany Andriamanitra azy feno. Ary raha milazany amin'ny fijaliany kosa izy dia tena nijaly fa tsy hoe kisarisary.
zany satrohana tsilo zany mba no haro mo izany le fonona zany mba ho haro mo mafy dia mafy ka ny fitarainany ny fangirifiriany dia tena fangirifirian'olombelona fa tsy hoe teatra na zavatra atao fotsiny ihany fa misolotena n'Andriamanitra izy no sady misolotena ny olombelona ihany koa ao anatin'ny fisoronana zay ataony dia sady mpisorona izy no izy raha teo ilay sorona zay aroso tanterahana eo amin'ny hazo fijaliana ka io hazo fijaliana io no fahatanterahany fampihavanana antsika amin'Andriamanitra izany no mahatonga ny hoe vao miditry ny fiangonana antsika dia io ny hazo fijaliana izy no lehibe indrindra eny aloha natao ho banjinina raha mijery isika reto ray aman-dreny be ato reto dia misy marika eny inona izay marika izay dia ny hazo fijaliana mampahatsahy mandrakariva ny hasarobidiny io hazo fijaliana io sary no aseho amin'izany dia ny hoe mitondra hazo fijaliana sary no aseho ary indraindray misy tsy mahafantatra ny fitondrany ny raozin'ny Lotera fa ao anatin'ny raozin'ny Lotera dia misy hazo fijaliana fa mba fantatsika ve ny hevitra zany raozy izany isan'ny fifaliana ho anay manokana ny mahita ny olona mitondra ny raozin'ny Lotera na eny amin'ny fanamiana na eny amin'ny lamba zay entina eny amin'ny fiara mahita anankiray zao tamin'ny herinandro ty eo amin'ny klaxon mihitsy misy raozin'ny Lotera zany hoe nahatonga saina ilay izy hoe nahoana no amin'ny klaxon no mipetaka ilay raozin'ny Lotera satria iny lay miantso pip pip ny hazo fijaliana miaraka aminy amin'ilay antso izay ataony raha dikatsika amin'ny heviteny tsotro fa isaky ny milanja isika izany raozin'ny Lotera izany izay lova no raisitsika avy tamin'ny reformation dia zao tsarovy fa mamintina ny teolojia loterana iny tombokase iny mamintina ny teolojia tsika loterana sorana manokana ny ray aman-dreny any amin'ny FBFLM sy ny KMSL zay nandrakitra azy ao anatin'ny lalam-panorenana sy ny fitsipika manan-kery mba ho fantatry ny kristianina rehetra hoe inona moa no hevitra zany tombokase na raozin'ny Lotera izany nahoana no resantsika ny raozin'ny Lotera eto tsotra ny antony raha voatononona ny hoe ny teolojia tsika loterana dia voafintina ao dia tena voafintina arabaky teny tokoa misy ifandraisana ohatra raha iresaka atsika ny amin'ny hataka nampianarin'ny tompo ohatra fotsiny raha inay zany an-danitra tafiditra ao zay ny loko manga wa masinina ny anaranao tafiditra ao ny fotsy ho tonga ny fanjakanao dia fa tafiditra ao koa zay ny mavo ny voninahitra zay miafara ry amin'ny faranare omeo anay anio ny hanina sahaza ho anay nahoana atsika no mitady hanina isanandro satria mandalo ity fiainany ity raozy mbola halazo tsika rehefa tambatambatra io dia miverina eo amin'ny raozin'ny Lotera iresaka indray ary tsika mahakasika ny fanekempinoana ny fanekempinoana iny tononona ny persona anankiray ny Andriamanitra dia tononona ny asany mino an'Andriamanitra ray tsy toha ny asany manao ny lanitra sy ny tany zany hoe mandrakizay izy raha vao miresaka atsika hoe lanitra sy ny tany lanitra manga zay tany mandalo zay efa tafiditra koa ny loko manga sy lay raozy mino an Jesosy Kristy zay naninona tonga dia eo amin'ny hazo fijaliana atsika zay sy lay fovalefana azo tsika tohizana any an-trano fa mbola tafiditra indray ny raozin'ny Lotera fa androany tsika hibanjina azy amin'ity teny fito ity inona ny zavatra mitranga ao anatin'ilay resaka fito telo lafy ny teny voalohany teny laza izy hoe raiko mamelany helony fa tsy fantany izay atao raha vao miresaka atsika hoe famelan-keloka tsy afa-misaraka amin'izany ny famindratony
ny famindram-po ary tena arabaky teny io famindram-po io dia ny hoe ilay fony izay marina no hatakalo ny fony olombelona izay meloka. Iny ny fahamarinana atolotra ao anao ny anao izay ratsy kosa eto ety amiko. Zany ny famindram-po. Ny tenin'ny faharoa dia milaza izay lazaiko aminao marina tokoa. Anio no ihaonanao amiko aiza amin'ilay lanitra manga izay andrandraitsika. Sariny iny tsy midika hoe any lanitra abakabaka iny mangamanga iny, fa sary sy tandindona no ampiasaina eo. Ny fahatelo ndreo izy raha vehivavy indro ny zanakao, dia hoy izy tamin'ny mpianany, indro ny reninao. Mandalo izao fiainana izao. Ny filazany hoe indro dia mamela ilay olona ho amin'ilay olona anankiray. Mamela an'ny reniny ho an'ny mpianatra ary mamela ho an'ny mpianatra ilay reniny. Ny antony tsotra, izy handeha, izy handao. Marika ilay hoe mandalo ity fiainana eto ambonin'ny tany ity. Io no haritsika amin'ilay raozy. Ny raozy moa dia haitsika fa misy fotoana izy io mamelana. Dia tena tsara, tsisy voninkazo tsara mihoatra an'izany. Nefa rehefa tonga indray ny fotoana manaraka, maina indray koa izy tsy hita tsony ilay endrika mahafinaritra izay nananany teo. Ny raozy tsy vitany hoe mahafinaritra, fa misy tsilo. Raha dinitsika tsara iny raozy ny Lotera iny, amin'ilay endriny tsotra dia 5 ny isan'ny tsilo eny. Tsy haiko aloha ny antony. Ny fantatra fotsiny dia zao hoe ny raozy dia misy tsilo. Ka raha milaza Jesosy ny amin'ny hoe mangetaheta, io lay tsilo mahazo azy. Ankoatra n'ilay fahisatrohana, ilay fangirifirina no ambaran'izany tsilo izany. Ilay maharary ao anatiny izay sedrainy amin'io ora ijaliany eo amin'ny hazo fijaliana izany. Ny teny manaraka dia ny hoe vita. Eto tsika ny mamaly an'ilay fanontaniana. Inona ny vita? Mission hatramin'ny voalohany, fotoam-bita, rendez-vous io hazo fijaliana io dia hoe eo no hampihavanana ny olona amin'Andriamanitra. Ka rehefa tanteraka ny soratra masina, io fa vita tokoa. Vita tokoa izany fampihavanana izany. Io ilay hazo fijaliana. Io ilay hazo fijaliana. Isaky mijery tsika na mahita ny hazo fijaliana, dia izao ny zavatra tokony anako any anatin'ny fo, dia ny hoe teo nampihavana anahy tamin'Andriamanitra. Ny tenin'ny farany dia ny hoe raiko eo am-pelatananao no atolotro ny fanahiko. Inona ny dikan'izay? Avy aiza moa Andriamanitra? Any an-danitra. Avy aiza moa Jesosy? Any an-danitra. Avy aiza moa ny fanahy masina? Any an-danitra. Ka raha miresaka atsika ny amin'ny Jesosy eto dia zao, efa Jesosy izy na dia tsy mbola tonga olombelona tetỳ an-tany azy. Mandrakizay koa izy, tahaka ny ray. Efa eo hatramin'ny voalohany ary eo hatr'izao ka ho mandrakizay. Tonga olona nefa izy, nandray ny fomban'ny olona, nateraka tahaka ny fomban'ny olona, natao tao ambanin'ny lalàna, na dia nanana ny zavatra rehetra. Fa eto kosa iverina indray izy, handray ny voninahiny, handray ny satro-boninahiny, dia io ilay peratra volamena. Io ilay satro-boninahitra manodidina ilay raozy. Azotsika tsoahana amin'izany rehetrarehetra izany, fa isaky ny mitondra io raozy ny Lotera io sika, dia mijoro vavolombelona amin'izay inoantsika. Ka mba tsy ho kisendrasendra ny ividianantsika an'izy ireny, ary tsy publicité zao, fa fampianarana ny amin'ny hoe inona ny heviny, fa mampahatsiaro atsika lesona sy fampianarana maro izany tombo-kasen'ny Lotera izany. Inona ary ny fandraisan'ity teny fito ity sy ny faneva. Teo ny faneva atsika hoe mandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Inona moa ny olana ao anatin'izany? Ny olana dia tsotra. Matetika rehefa tononona ilay hoe
ataovy mpianatra ny firenena rehetra dia misy feo anankiray miditra ao anaty milaza hoe tsy zaho zay fa reriny tokony ataoko mpianatra. Hadin'ilay olona ny hoe ao anatin'io rehetra io koa izy, ka izy mihitsy ny tokony hataony mpianatra voalohany indrindra, zay izy vao manao mpianatra ny firenena rehetra. Koa dia tandrify ny iverenantsika rehetra indray bantsina ny hazo fijaliana, fa miainga avy eo no ahafahantsika milaza amin'ny rehetra hoe vita ny famonjena efa nampihavanina tamin'Andriamanitra isika. Sarintsariny hiany ilay hoe mitondra ny raoziny Lotera. Sarintsariny hiany ireo Lacroix nipetraka hoentitsika. Fa ahoana moa zany hoe mitondra hazo fijaliana izany? Vonina ve ianao ny hitondra izany hazo fijaliana zany? Metametra-panontaniana nareo hoe ahoana ary ny fomba hitondrana n'io hazo fijaliana io? Ary inona marina moa io hazo fijaliana io? Dia hoy Jesosy aminao, maharita fa hovaliana amin'ny toroteny manaraka izany fanontaniana izany. Voninahitra ny on'Andriamanitra zadika fanahy masina izay hatramin'ny talo indrindra ka ho mandrakizay. Hiara hivavaka isika rehetra. Sarobidy dia sarobidy aminay tokoa Jesosy Kristy tomponay, ny hazo fijaliana izay sady nentinao no namantsihana anao, fa teo nahatanterahan'ny fampihavana anay aminao Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Fahasoavanao no mbola mahatoy izao anay, fa inona tokoa moa izay reto no mbola tolonao tombonandro ary ahianao arabatana ratsaina ary mbola omenao sakafom-panahy ihany koa. Fitiavana feny fitiavana zany rehetra izany. Dia ampianaro mandrakariva zay Jesosy io mba hitondra ny hazo fijaliana ihany koa, ka hafantatra isanandro isanandro ny hasarobidiny zany famonjena sy ny fangirifirianao teo amin'ny hazo fijaliana izany. Petraka efanao aminao ny toy ny programa rehetra. Ny anaranao Jesosy Kristy.